Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Manoloana ny tsapatsapa ataon'ny mpitondra amin'ny mety ikitiana ny lalam-panondrenana dia manana mafy ny antoko malagasy miaramiainga fa tsy fotoana ikitiana lalam-panondrenana izao heritaona mialohan'ny tsy hanaovana fifidianana filoham-pirenena na inona ambara ho antony. Taksi mandidina ny 2,000 no nanao filaharam-be androany noentin'izy ireo nanoerana ny contre-visite sy ny lanterne vaovao. Nitohana araka izany ny fifamoivoizana. Manohana ny etsika ny taksi ihany koa ny syndicat autonome eo anivon'ny commune n'Antananarivo renivohitra. Nanome vola ny fanjakana malagasy anamboarana fiviliana vonjomaiky eo akaiky ny tetesana vohimposa ny vondrona eropeanina. Efa tavaverina tsikerikely ny fifamoivoizana amin'ny lalam-pirenena fafito iny amin'izao fotoana izao. Pralahampanambadiana indray no novonoan'ny miaramila tamin'ny fomba feno abibina tao manitsara ambony ny herinandro teo. Ankoatra ny fampijaliana sy ny fitifirana azy ireo, nampisotroany ireo miaramila maloto ihany koa izy roalahy ireo araka ny nambaran'ny havany. Naresaka iraisam-pirenena fandalovan'ny ouragan Maria tao amin'ny faritra Karaiba, tanàna maro no any an-toerana nitondraky ny rano. Voasokajy ho kategoria 3 izy nandritry ny fandalovany tao Guadeloupe alina. Nandidin'ireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampahalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany hanombotsika ny vaovao dia manoloana ny tsapatsapa ataon'ny mpitondra amin'ny mety ikitiana ny lalam-panondrenana dia mbola manamafy ny antoko malagasy miaramiainga fa tsy fotoana ikitiana ny lalam-panondrenana izao na inona ambara ho anton'izany. Fanadiny andro raharson. Tsy fotoana ikitiana ny lalam-panondrenana izao, tsy matotra ny fikarakarana ny fifidianana sy ny fitantanana ny raha-akapoben'ny firenena. Hoy Dira Randriatsara Fara, mpikamo manao amin'ny birao politika ny antoko malagasy miaramiainga, manoloana amin'ny fanirian'ny mpitondra hikitika ny lalam-panondrenana. Ny antoko MLN maloha zany efa nanambara foana hoe tsy fotoana fikitiana ny lalam-panondrenana ny fotoana alohan'ny fifidianana ary dia mbola tazomina zay ary manamafy ihany koa ny MMM fa tsy mety le tsy misina famatorana ao anatin'ny fikarakarana an'ity fifidianana ity. Marianay tsara ao anatin'ny MMM fa ny fikarakarana an'ity fifidianana ity nge tsy voandroany. Heritaona ohatr'izao tsika nisy concertation be da be atelier natao miaraka tamin'ny olona rehetrarehetra ary nafahana namoaka le document stratégique. Tamin'izay rehefa vita le document stratégique iny dia nisy an'ilay lalàna anankiroa hoe nisy commission izay andrafitra ny document stratégique iny ary anolotra torolalana ho an'ny fanoratana ny lalam-pifidianana. Vita ny asan'ny commission iny efa lasany amin'ny primature izy efa nitsangana ny komity manoratra n'ilay lalàna amin'izao fotoana izao. Amin'izao ndray tsika miverina amina principe malagasy miaramiainga aloha dia miendrika ihany tsy famatorana ny zavatra zany. Ary izay no mampalahelo amin'ity firenena ity fa ohatran'ny ataoko totoa ny fitondrana azy. Tsy mitombina samy hafa ihany koa ny fanazavana entin'ny mpitondra ankehitriny ho antony ikitiana ny lalam-panondrenana. Amin'ny antoko malagasy miaramiainga dia anjaran'ny fanjakana no manao izay atotosan'ny fifidianana araka ny lalàna misy. Samy hafa ny lazain'ny samy mpitondra ao amin'ny fitondrana zany. Prime ministre miteny fa ny article 46 no izy
fa hoe sugénérie io eran'izao tontolo zao zany tsy misy firenena manao ohatran'io a ka tokony iveriny-tsika. Ny filondray a tamin'ny sabotsy a milaza fa iny ange tsy dia mampaninona fa za afaka miala fa le tena daty mihitsy aminay le izy a mazava tsara fandrafetana le lalam-pifidianana anjara ny fanjakana ny manome ny possibilité rehetrarehetra anatotisana ny fifidianana ao anatin'ny fanajana ny lalam-panorenana sy ny lalàna misy ary zany ange zahatra voalaza tao anatin'ny recommandation commission tao anatin'ny recommandation commission dia hoe tokony isy a ny fanajana ny hiérarchie de norme moa fiteny azy amin'ny resaka lalàna na ny ordonnancement juridique zany hoe tokony fandrindra ny lalàna mpifidianana izay voaka eo a amin'ny lalàna efa misy amin'izao fotoana izao. Ny malagasy miara-miainga tamin'ny taona 2024 nandrindra ny fandrafetana ny lalàna amin'ny feno vondrom-bahoaka paritra Tsinjaram-pahefana dia efa nanolotra volavolan-dalàna mametraka amin'ny fokontany ny fototry ny fampandrosoana saingy no tsy pahamaro anisa mpanohana amin'ny filoham-pirenena izany. Mbola manam-pirofy ihany koa ny tsy fahamatorany mpitondra izany. Izy moa nanitatra ihany koa avy eo tamin'le izy hoe ny fokontany a tokony io a tena fototry ny fampandrosoana fa dia eo dia gaga ihany koa ny malagasy miara-miainga amin'ny ary manontany tena hoe hatramin'ny oviana moa zany ny filoha no lasa nitovy hevitra tamin'ny malagasy miara-miainga azadino fa tamin'ny lalàna tamin'ny 2014 tamin'ny nametra an'io lalàna mikasika ny fitsinjaram-pahefana io nametraka volavolan-dalàna ange ny malagasy miara-miainga fa ny maro anisa mpanohana ny filoham-pirenena no nitsipaka n'io lalàna natolotry ny malagasy miara-miainga io tao anatin'ny interneram-pirenena androany ny filoham-pirenena gaga zay fa lasa nakaty amin'ny tondra ny hevitry ny malagasy miara-miainga izy ary mitsipaka n'le majorité présidentielle amin'io hevitra mikasika amin'ny fokontany io. Amin'ny malagasy miara-miainga ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy izay mametraka amin'ny fokontany no fototra iangan'ny fampandrosom-pirenena saingy tsy amin'izao fotoana tokony hatrehana ny fifidianana filoham-pirenena izao ny kitihana ny lalàna fototra dia ny lalam-panorenana. Ny fiatrehana ny fifidianana no tokony ataon'ny fanjakana vaindohan-draharaha ankehitriny. Ahiny iteraka korotana ny fanitsina ny lalam-panorenana raha ny fanazavana Lanto Rakotomanga avy ao anivon'ny vondrona politika mapara. Narindranindranomanana. Tontolon'ny politika midika tsy fatokisa-tena ny fanjakana ny fanitsina ny lalam-panorenana ho an'ny mpikambana ao amin'ny vondrona politika iray. Voalazan'ny filohan'ny repoblika ny farany herinandro teo fa tsy misy ifandraisana ny voameramisana ny fifidianana ny fanitsina ny lalam-panorenana. Misy ambadika politika izao fikasana izao ary paikady entiny fitondrana hiatrehana ny fifidianana manaraka izany raha ny fanazavana. Tsy mety le izy satria raha ny article 47 no hoe ho asiana fijerena dia hitako hoe tsy tokony zavatra hafa zany no ampisehon'ny fanjakana anaovana an'iny dia ny fanampiana ny seni mba ahaingana ny voka-pifidianana zany ho tonga eny anivon'ny foibe rehefa mandritra ny fifidianana ireny satria raha andany vola tokotra ny motsika andeha anao référendum move zay no zava-dehibe sy maika indrindra noho ny fampitaovana ny seni izay na ny communauté na ny fitondrana dia tokony ampiseho an'izay fahavononan'izay fa tena hiatrika ary hanomana fifidianana marina sy mangarahara ao anatin'izy ka nenay zany ny hevitranay dia hoe ameo fitaovana ny seni hiasany ahafahany mitondra ny vokatra faran'izay aingana indrindra etỳ amin'ny foibe fa zay zany tena mitsipaka tanteraka ny ikitihana ny lalam-panorenana. Miatrika mivantana amin'ny vahoaka ny fikasana anova ny lalam-panorenana raha ny voalazan'ny Lanto Rakotomanga. Efa miandrandra fifidianana avokoa ny vahoaka sy ireo antoko politika ary ny vondrona iraisam-pirenena amin'ny taona ho avy. Ialana amin'ny korotana ny fanampiana ny seni raha ny fanazavana ahina hiafara amin'izany raha hikiry amin'ny heviny ny fitondrana. Aloha nahita be dia be ny antoko izay efa nampiseho ny tsy fankasitrahany momba an'izay be dia be ny antoko efa naneho hevitra tsy mankasitraka an'izay fa za mahita hoe mety hiteraka korotana raha ohatra ka manao an'izay ny fitondrana ary mieritreritra tady tsy hanao fifidianana amin'ny 2018 izao ary zay nefany
dia fandikana tanteraka ny lalam-panorenana izay tsy ekena mihitsiny. Mitsipaka avy hatrany ny fanitsiana ny lalam-panorenana ny vondrona politika mapara. Efa nanamafy hatr'izay ny filohan'ny antoko MMM fa tsy mahamaika ny fanovana ny lalam-panorenana ary tsy tondra vahaolana amin'ny fiainam-bahoaka izany. Efa voaresaka hatr'izay ny tokony sy ny antony goavana ahafahana manitsy izany ary tao aoriana ny fionan'ny filohan'ny repoblika tamin'ny mpanao gazety ny sabotsy teo hinanao amboletra izany ny fitondrana HVM. Nanome vola ny fanjakana malagasy anamboarana fiviliana vonjimaiky eo akaiky ny tetezana vohimposa ny vondrona Europeana. Efa tavaverina tsikelikely ny fifamoivoizana amin'ny lalam-pirenena fahafito iny amin'izao fotoana izao fanadiny Andro Rarso. Ny vondrona Europeana no nandray tanana tamin'ny famerenana ny famovozana amin'ny lalam-pirenena fahafito iny tao aorian'ny fatapahan'ny tetezana vohimposa eo amin'ny kilometatra faha-420 sy telonjato. 420 ora tao aoriana nomeza amin'ny vondrona Europeana io volana tokana ho famonjena amin'ny fanamboarana foto-drafitrasa sy mba vokatriny loza voajanahary io dia efa tavaverina amin'ny ampahany famovozana amin'ny lalam-pirenena fahafito iny. Vokatry ny fatapahan'ity tetezana ity tamin'ny alahady dia nitohana tanteraka ny famovozana tamin'ny lalam-pirenena iny. Mpandeha marobe no nikatso tao. Nahatratra tamin'ny 9,000 ariary ny vidin'ny vary sy laoka iray vilia nandritra ny fahatapahan'ny fifamovozana. Mampametra-panontaniana ireo olona nihitsoka tao amin'ity tetezana vohimposa ity ny tsy fahatonga avy amin'ny ministeran'ny asa vaventy tany an-toerana. Raha tsy nisy ity tahiry avy amin'ny vondrona Europeana ity dia mbola nihitsoka tao ireo mpandeha marobe sy ireo vokatra mifamezivezy amin'ny lalam-pirenena fahafito iny. Taksi manodidina ny 2 no nanao filaharam-be androany noentin'izy ireo nanoerana ny contre-visite sy ny lanterne vaovao nitohana araka izany ny fifamoivoizana teto Antananarivo renivohitra ny tapakandro maraina vokatra io etsika io manohana ny etsiky ny taksi ihany koa ny syndicat autonome eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Miora manitra. Naharitra ora maromaro ny filaharam-be natonga fiarakaretsaka amin'ny eto andrenivohitra tamin'ity androany ity. Filaharan'ny Angato Akazomanga ka niazon'ny lapan'ny tanàna Analakely. Fiarakaretsaka manodidina ny 2 no namary ny antso sy nanatevina ny etsika ny arana tamin'ny fikambanan'ny taksi eto Antananarivo renivohitra na ny fitara. Tsy ekeny ireo mpitatitra hatramin'ny farany ny fanaovana contre-visite amin'ny lalana rafitra ao Mavety no ny antony maro samihafa. Lavin'izy ireo ihany koa ny fampiasana lanterne vaovao. Tsy hemitra mihitsy satria araka ny fanambaranay ombieny tsy mety aminay fifanarahana io tsy mety aminay mihitsy miala ao amin'ny commune. Aloha zay ao amin'ny commune ihany fa taony nahasoanay. Tiako tenena amin'izany dia zao taksi tsy mbola nisy teto ka hoe fepotona nanao accident tena hoe mamoehatra be tena hoe mampitsangam-bolo zany taksi ville zany. Fa mbola mahavita foana izay ny asanay araka amin'ny tokony ho izy. Ka zay mahatonga any amin'ny teny hoe avelo zay hijanonao ihany ary ny CSR na centre de sécurité routière ihany koa dia efa manao ny asany araka amin'ny tokony izy mahakasika an'izany. Ka izany no mahatonga any amin'ny teny hoe zay dia tsy anaikatra amin'ny farany ary zao etsika fanehoana firaisakira taona izao dia fanoheranay an'izany fanapa-kevitra ataon'ny commune izany. Ankoatra ny etsika fanoherana ny contre-visite sy ny lanterne vaovao, toerin'ireto mpitatitra reto ihany koa ny fisian'ireo fiarakaretsaka tsy manana taratasy ara-dalàna izay isan'ny fototra manimba ny asan'izy ireo. Eto mahita fiara base crème, papier plaisir nefa misy lanterne miasa. Io zany zao dia isan'ny zavatra anankiray mandoto an'izao etsika ataonao izay satria io zany dia mety hiteny io hoe zay koa izy dia raha tratra amin'ny polisy io ohatr'izao dia mandoto an'ity etsika ataonao ity. Ka io izy io dia atolotra amin'ny manam-pahefana mila mahita an'io any Anosipatana izay raha rivo. Manohana ny etsiky ny mpitatitra sady manohitra ny contre-visite ataony eo Mavety ihany koa ny syndicat autonome eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Raha ny zava-misy tsy misy teti-bolan'ny commune amin'ny rafitra natao hanao contre-visite io. Syndicat autonome moa no moka izao afisy izao manao hoe tsy manaiky dia tsy mahalala mihitsy zay momba ny atao eo Mavety na kely ary. Fa mifantatra hoe misy lainga. Iny lainga iny zany zakany izay tsy miombona antoka amin'ny lainga ny syndicat autonome. Inona le lainga? Le filazana atao amin'ny télé manao hoe manana petrabola ao amin'ny Mavety ny commune. Tsy marina zany aty aminay. Ny angatanay hoe jereo chapitre firy, article firy, pejy fahafiry ao amin'ny budget commune no milaza fa hoe manana petrabola ao amin'ny Mavety ny commune. Vokatry io filaharam-be nataon'ny fiarakaretsaka io. Nihitsoka avokoa ny fifamoivoizana tany amin'ny lalana rehetra nalovan'ny filaharany, nanomboka teo Akazomanga, teo amin'ny Senama 67 hectares, Apeflo, Anosy, Mamasina, Ambohida ary Analakely.
voatery ny ovalalana na ny odina mpandehanana araka izany ny ankamaroan'ireo fiara fitateram-bahoaka miasa eto Antananarivo renivohitra. Nivoatra ny toe-draharaha manoloana ny fitakiana nataon'ireo mponina eny Soavimasoandro taoriana ny fihainoana ambavany ireo olona 5 omaly olona 2 no voatazona vojomaika eny Amponja lazany tsy anaiky hatramin'ny farany ireo mponina eny an-toerana ka eto Andriatsilavo. Efa notanterina teto amin'ny fampahalalam-baovao omaly fa nisy olona 5 lohandohany tamin'ny Antsoavo nataon'ny vahoaka teny Soavimasoandro manoloana tsy faneken'izy ireo ny tany ny ho lasan'ny vahiny nalaina ambavany teny amin'ny fitsarana. Niova ny toe-draharaha voatazona Amponja vonjomaika ny 2 tamin'izy ireo, ny 3 kosa nahazo fahafahana. Raha ny loharanom-baovao azo, ireo olona efa nanajary ny tany aman-taonany maro milaza fa manana taratasy mazava, miaro ny tany no voalaza fa misy lokon-tanin'olona. Izay no antony nampetsoana azy ireo ka nahatonga ireo olona 2 ho voatazona eny Amponja. Manoloana izany, nilazany tsy anaiky fa hiady hatramin'ny farany ireo mponina aman'arivony voakasiky ny fakana ny taniny. Tsy ekena ny fanomezana ny sinoa ny tany hoy izy ireo. Mbola mpianatra izay mbola kely, mbola mpianatra tany amin'ny CEG, nefa makany an-tsaha foana miasa tanimbary. Zanako izao efa anankiroa, za 5 taona nanambadiana izay dia amin'izao nefa ohatrany hoe dadanay indray izany lazaina fa misoloky amin'izao hoe mangalatra tanin'olona. Izay tsy manaiky satria tany efa nivolen'ny ray aman-dresy ny razana ty olo io dia mbola nitohizan'ny taranaka ty aoriana hatramin'izao 5e génération izao mbola manohy azy hatramin'izao zay. Nefa izay lazaina fa nandrava izany manimba an'ilay tany. Ahoana moa nanombanay an'ny tany? Manajary zay fa tsy manimba tany tambary efa nivolenay hoe dia tsy ho aketsanay, tsy maintsy aketsanay ilay zavatra. Dia zay zany, zay mbola tsy mivahatra ary tsy mahalala ny olona io zay na iza na olona io na iza. Tsy ireo mponina aman'arivony monina sy mivelona amin'ny tany manodidina ny 4 hektara ny Soavimasoandro ihany no manana olana amin'ny fananantany tahaka izao. Toerana maro no ahitana olana tahaka izao eny an-toerana amin'izao fotoana, saingy mangina tsy samy teny na maneho hevitra na ihany koa mitaraina ny vahoaka madinika noho ny tahotra. Izy ireo izay nanamafy ihany koa fa hatramin'ny sy ny lalana mampitohy ny vato tsara saotra izay mbola tsy nampiasaina akory hatramin'izao, nirongatra ny olana ny fananantany. Niakatra fitsarana androany ihany koa tao io sy ny mpanao gazety Fernand Sello rehefa ny tanana Amponja vojomaika efa bolana tany an-toerana. Nangataka fahafahana vojomaika ny mpisolo vava azy saingy lavin'ny fitsarana izany. Talata ho avy izao kosa no ivoaka ny didim-pitsarana. Nanohizatsika ny vaovao kosa indray dia pirahalahy ampanambadiana no indray novonoany miaramila tamin'ny fomba feno abibina tao Matsiatra ambony ny herinandro teo. Ankoatra ny fampijaliana sy ny fitifirana azy ireo nampisotroana ny ireo miaramila maloto ihany koa izy roalahy ireo araky ny nambaran'ny avany fanadiny ka eto Andriatsilavo. Ankoatra ny fampijaliana no tifirin'ny miaramila ho faty ireo pirahalahy ampanambadiana hoy ny fitantaran'ny avany. Moron-drano agnandrafirorotsa amin'izay dia nalefa ny anagnandrefany eo amin'izay dia so amin'izay nataonoana ilaha mantaiza dia mantaiza ery hy sy efa avy amin'izay dia napisotrony amany fa nanaty amany tamina boaty kely dia napisotrony amany amin'izay rabe dia tsy nitifiny ndraiky amin'izay sy efa nitifitra ndraiky amin'izay dia nitandro hoe azavononareo raha ona ny vato raha tsahirona angalatsa fa naniona nangalatra ny lefa fa ny volanay ro anatonga niona nangalatra firolahy tsy nahavary satria izy be novisy moka izy rolahy ahandry an'iny be aya dia amin'izay nataony hoe antseh koa ty zalahy atao fahatelo ny tiana maty fa ty sy maintsy mandeha nianona tiana nazy tiana dia nilefa amin'izay aho tsy efa nilefa amin'izay aho fanjavona tamin'niona be amin'izay dia mba sany hitany aho tsy efa nrosona agnatsimo tagnindraho tozy varavarana raiky any voa dia nitsao dia mivaravarana raiky any voa io raha doda zay ro agnarany onao mpivarotra pisery koa io dia nafeniny atao tsy nahtany ahy fa rehe rano hitany aho dia maty tsy nify ny hanina ataony naman'izy rolahy. Raha ny tantara andro tsena tao Anjomanakona nisy nanendaka ny vola tao an-tsenany iray tamin'ireo namoiny ainy. Velona ny anjovonjy sy ny fifanenjehana vokatr'izay. Rehefa tratra ny mpangalatra dia ny antso-namana. Tsy nahatohitra ireo mpanao asa ratsy ireo pirahalahy ampanambadiana izay very vola ka avaky nandositra. Afaka fotoana fohy
Ny miaramila miasa ny atoerana na irony antsoina hoe dasy irony indray no nanenjika azy ireo, hoy ny havana, fa ireo mpangalatra kosa no jerem-potsiny. Manoloana an'izay zavatra izay tompoko dia mitaraigna agnay tompo-pianakaviana taraigna agnay tompo-pianakaviana na manana ny maty fa magnina no miana ny fanjakana tokony hiaro ny vahoaka kory lasa fahavalo hamono ny vahoaka nefa tahoy izy hiaro ny vahoaka dia lasa fahavalo. Dia ina ry fapetra-mpandraisanareo andraikitra aminareo tompo-panjakana ambony indrindra amin'izao zavatra mahazo anay izao. Fa ngay izany dia tsy magnaiky fa tokony mba ho hitanareo ny zon'olombelogna mihitsiny. Taoriny ny zavanitranga, efa nampiakatra ny fitarainana ny amin'ireo ambaratonga-pahefana rehetra ny fianakaviana. Tsy vao izao no nisy fioara-pefo nataon'ny mpitandro filaminana tahaka izao eto Madagasikara. Raha tsy ilaza afa-tsy ny tany Antsakabary, Alaotra Mangoro, ary ny tany amin'ny kominina Ambatomanga distrika Anarivonimamo. Ireo rehetra ireo izay mbola tsy nahitana fivoarana hatramin'izao, na eo amin'ny fanadihadiana na eo amin'ny fanasaziana ireo tompon'antoka rehetra. Zara raha manahy voalohany karaman'ny mpiasa ao amin'ny commune ny subvention nomen'ny fanjakana hoy ny tompony andraikitra ny commune ao Merimandroso. Tsy ampy hoentimana commune izany ionona saina. Tsy ahitana rano fisotro madio ao amin'ny commune ambanivohitra Merimandroso amin'izao fotoana izao. Commune izay tsy lavitra fa 30 kilometatra miala ny renivohitra ao amin'ny distrika Ambohidratrimo. Ankoatr'izay, olana ihany koa ny herinaratra hoy ny lefitry ny ben'ny tanàna. Ny olana sedrail'ny commune zany amin'izao raha voalohany aloha dia le resaka jiro zany. Mbola apahana fokotany vitsy kely eo fokotany 20 misy jiro herinaratra. Fa ny ankoatran'izay dia mbola ady daholy tsy misy. Tena tsy ampy mihitsy aloha raha fidiram-bola ny commune satria karaha mampiasa raha mila tsy ho araka. Satria tsena isan-kerinandro eto izay moa na fampitaovana amin'ny commune ao ara dia efa hita mihitsy hoe tsy ampy. Satria karaha mampiasa ara dia efa fahasahiranana be dia be. Fokotany enina amin'ireo 20 amin'ny commune Merimandroso ihany no misy herinaratra raha ny fanadihadiana natao. Ny fampirisihana ny mponina Andohetra no isan'ny vahaolana raisin'ny mpitantana ny tanàna ny an-toerana ahafahana manatsara izay fampidiram-bola ny commune izay. Eo ihany koa ny fitadiavana mpiara-miasa. Manoloana ny olana sedraina zao dia niezaka ataon'ny commune dia ezaka no hetra izay amin'ity 2018 ity eo am-panatanterahana ny recensement mihitsy zao ny commune. Hoentinay hanatsarana an'izany fotodrafitrasa eto amin'ny commune izany na lalana na ny sekoly ny etran-tany sy ny etran-trano. Tsy ny commune ambanivohitra Merimandroso irery no misedra olana ara-bola toy izao fa commune maro manerana ny nosy. Antony mahatonga izay ny tsy fametrahana amin'ny toerana tokony ho izy ny commune eo amin'ny fampandrosoana ny firenena. Porofon'izay tsy ampy ny vola fanampian'ny fanjakana azy ireny. Fa ankoatr'izay ihany koa tsy ny commune rehetra no mahazo izany fanampiana izany fa ireo izay namanamany mpitondra ihany. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mampiantoka ireo tantsaha manoloana ny fitonganam-bidin'ny tongolo gasy amin'izao fotoana izao. Ny vidin'ny masimboly sy ireo fanafody ampiasaina amin'izany tsy mitsahatry ny miakatra. Fanadiny ionona saina hatrany. 500 ariary ny 1 kilo amin'ny tongolo gasy amin'izao fotoana izao ao amin'ny commune ambanivohitra Merimandroso raha 5,000 ariary zany ny taona lasa. Vidiny izay tsy mifandanja amin'ny masokarena lan'ireo tantsaha amin'ny fambolena azy. Matiantoka vokatra izany izy ireo. Ny tsena zao tena faran'izay ratsy. Tamin'ny herintaona raha ohatra amin'izao ny tongolo 4,000 fa izao 500 zato yen mihitsy fa tsy mbo 2 yen tsony satria ny fanafody miakatra ny zezy-bazaha miakatra. Tongolo gasy zao dia tena voamafy mihitsy ny tantsaha. Satria mora dia mora ilay tongolo gasy zany, misy 300, misy 500, misy 700 arakarak'ilay zany efa tongolo tsy mety 700 fa any 2,000 na 4,000. Mifaty antoka 100 yen mihitsy zao mifaty antoko ny tantsaha. Satria vidy masom-boly zany mety eo amin'ny 7,000 kilao nefa zao mivarotra 500 kilao. Raha ny fanadihadiana natao hatrany, ny vangamena sy ny mandavenona no aretina pahazo ny tongolo gasy. Ny ridimula sy ny ditanina ny fanafody ampiasaina hiadina amin'izany aretina izany. Lafa nefa ny vidin'izany ary tsy mitsahatra miakabidy. Ho an'ny ridimula, 4,000 ariary amin'izao fotoana izao ny 1 kilao amin'izany raha 7,4 alina ny ditanina. Ny tongolo gasy izay vola ahafantarana ny commune Merimandroso
Ny faratsiany lalana no isan'ny mahatonga izao fitotonganam-bidy izao. Mangataka araka izany ireo tantsaha ny tadiavana vahaolana ho azy ireo. Fangatana manoana an'izay olana izay zany dia mbo eo an'le fidinan'le zezibazasy ny fanafody tongolo zany no tokony mbo hidina kely. Satria le izy lahara-pahamehany tantsaha zany le izy, io mbo fidiram-bola kely. Tena masokarena be dia be nefa ny tsena tena mora. Tsy mahaleo sara ny vidy. Zay zao mba mangataka hoe mba atao lafo ny vidin'ny vokatra fa ny vidiana lafo nefa ny amidy mora. Tsy misy ny tolo-tanana avy amin'ny fanjakana hoy ireo mpamboly tongolo gasy tavaresaka taminay. Mbola ny fambolena nentim-paharazana ihany koa no ampiarin'ny ankamaroan'izy ireo vokatry ny tsy fisian'ny fiofanana. Ny tantsaha izay vonany voatra raha misy ny fiara-miasa sy ny tosika omena azy ireo. Ao amin'ny tsenan'ny asa tanana sy ny taozavatra malagasy ao Andravoahangy kosa indray dia tao tanatin'ny 70 taona vitan'ireo mpivarotra sy mpanao taozavatra ny nanangana foto-drafitrasa ivarotan'izy ireo. Ezaka izay avy amin'ny herin'ny tenan'izy ireo avokoa. Mioramanitra. Misedra olana maro ireo mpivarotra sy mpanao taozavatra malagasy amin'izao fotoana izao. Ny foto-drafitrasa no isan'ny olana goavana amin'izany. Ho an'ireo mpivarotra sy mpanao taozavatra eo amin'ny tsenana Andravoahangy, tao anatin'ny taona maro no nian'izy ireo tamin'ny tsy fisiana sy ny tsy fahampian'ny foto-drafitrasa izany hoe ny tsena. Na izany aza, niezaka avy amin'izy ireo hatrany no nahavitan'izy ireo tsena vita amin'ny biriky, raha tsena vita tamin'ny hazo no nampiasain'izy ireo hatramin'izay. Ezaka izay avy amin'ny herin'ny tenan'izy ireo avokoa ary tsy nahazoan'izy ireo fanampiana na avy tamin'ny komina na avy tamin'ny ministera piay. Maro ezaka efa natao sarotsarotra aloha fa efa taona niany afaka tenenina dia hoe ingiova ny ara-malagasy Andravoahangy no raha ina ny mpivarotra sy tanàna malagasy na vita na nova ny trano hazo ho trano biriky izay heriko ny mpivarotra tsirairay ihany no nanatotitsana zavatra. Androany no nankalazaina ny faha-70 taona ny tsenan'ny asa tanana sy ny taozavatra teo amin'ny tsenana Andravoahangy. Mpivarotra miisa 50 no nahazo mari-pakasitrahana manokana noho ny asa vitan'izy ireo hatramin'izay. Miisa 700 ireo mpivarotra sy mpanao asa tanana teo amin'ity tsenana Andravoahangy ity amin'izao fotoana izao. Tahaka ny mahazatra alohan'ny analantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavarotra. Pour une gestion optimale de votre consommation carburant, choisissez la sécurité avec la carte Galana. Utilisable dans toutes les stations-service, zéro frais, pratique et sécurisé. Un système de paiement facile à utiliser pour une large gamme de produits et services. Disponible en prépayé ou en post-payé dans les agences Galana dans tout Madagascar. Facilitez-vous la vie avec la carte. Galana, notre énergie à votre service. Chez Géant du Meuble, toutes les tendances déco sont réunies pour donner le temps à votre intérieur. Salon en tissu à partir de 2 500 000 la pièce. Pour agrémenter votre mobilier, pour concevoir, aménager et décorer votre salle à manger de manière originale, découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Et notre large choix de chambres à coucher pour une pièce cosy et design où coexistent l'intime et le repos. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tansbat et Béorirk, téléphone 22 571 73. Allez mama, manao fodogans zahay hariva afaka mianta ty. Eny ary, alefanay amin'ny vola. Yes! Ataontsika amilay asiaka dia amin'ny vola aloha tadiko maman. Wow, super! Allô maman, merci fa mahafinaritra be aty. Ianao koa misy ratanarana ary mahazo ireo tombony rehetra miaraka amin'ny M-Vola. M-Vola, tsotra, aingana, azo antoka. Ça y est, j'ai eu mon bac. J'ai fait la fête, mais il est temps pour moi de penser à mon avenir. En comparant les établissements de formation, j'ai choisi une école sérieuse qui garantit l'épanouissement que je recherche. Vous aussi? Faites comme moi, faites le bon choix. Concours 21 et 22 septembre. ISCAM, allez là où vont les élites. Plus qu'une identité, c'est une valeur. Plus qu'un choix, c'est une passion.
Le Salon de l'Auto 11e édition, organisé par le GCAM au CCI VAT du 5 au 8 octobre 2017. Nouveautés automobiles, rencontres professionnelles, achat de véhicules et accessoires. Participez à la tombola SMS en envoyant Salon Auto Espace non complet au 034 34 00 777 et gagnez une voiture neuve. Sponsor officiel Telma, partenaire officiel BNI Madagascar, Total Madagascar. Le Salon de l'Auto 11e édition au CCI VAT du 5 au 8 octobre 2017. Pour une gestion optimale de votre consommation carburant, choisissez la sécurité avec la carte Galana. Utilisable dans toutes les stations-service, zéro frais, pratique et sécurisé. Un système de paiement facile à utiliser pour une large gamme de produits et services. Disponible en prépayé ou en post-payé dans les agences Galana dans tout Madagascar. Facilitez-vous la vie avec la carte. Galana, notre énergie à votre service. Stylo Flair. Stylo Flair manolotra anao quiz school. Flair, stylo pour tous. Shoprite ny mora indrindra hatrany manolotra anao quiz school. Manampy anao hatrany ny Cool TV sy ny Cool FM amin'ity fidiram-pianatra ity. Ndao ilalao araka aminay fa bon d'achat 200 000 ariary maro no zaraina. Tsotra fotsiny, alefa amlarana 032 32 007 04 ny soratra hoe school. Miampy ny anaranao feno sy ny adresinao. Fisarihana lehibe no karakarain'ny Cool TV FM amin'ny zoma 2 septambra ho avy izao ka mandraisa anjara sao ianao ilay tsara vitany. Milamba tsara midiry amin'ny mpianatra miaraka amin'ny Cool TV sy Cool FM. Mpanohany Shoprite, Stylo Flair. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Tanora lehibe ankizy zary lasa niverina ho fahazarana amin'izao fotoana izao ny famakiana boky. Borofo miroborobo ny mivarotra boky eto amin'ny tsika amin'ny ankapobeny. Ireo boky amin'ny fiteny vahiny no tena mahasarika ny olona. Michel Arnarzona. Amin'izao vanim-potoana izao manomboka miverina liana amin'ny famakiana boky ny ankamaroan'ny olona, ny ankizy, ny lehibe fa indrindra ireo tanora. Raha ampitahaina amin'ny boky amin'ny fiteny malagasy sy ny boky amin'ny fiteny vahiny no be mpitady. Musso, Pancol, Lévy, Steele, isan'ireo mpanoratra boky vahiny malaza sy tadiavin'ny olona raha ny fanadazina natao tamin'ny trano fivarotam-boky iray. Raha ny eto amintsika manomboka mitobaka ny fivarotana boky any anatin'ireo tambazotra sosialy. Mamaritra ihany koa ny 200 ny varotry ny libreria mandefa ny entana azo jifaina amin'izy ireny. Tena tian'ny olona zany ny roman, ohatra zao hoe tena be safidy zany ny Harlan Coben, ny Daniel Steele, ny Harry Potter, ohatr'ireny zany tena be olona mikomandy le izy. Ny ankapobeny zany ny olona tena hita taratra tena mankafy an'le boky dia hoe satria ity zavatra anay ity fa elaela ihany lony. Dia amin'izao ny surtout malagasy nefa mirona amin'ny fankafizana boky. Eo koa ny fisian'le internet dia mba tsara ihany le boky mifidy. Ohatra zany misy ariva azy tonga dia tena be dia be ny olona tonga, olona mikomandy amin'ny FB eo amin'ny 10 mahery eo dia be dia be zany. Fa ny tena be olona zany le amin'ny FB le mandefa hoe mikomandy boky zao dia amin'ny FB ny tena ahitana olona maromaro. Iray tamin'ireo tanora liana amin'ny famakiana boky sendrana ity tovovavy iray ity, saika isan-kerinandro no manjifa boky izy ary ireo amin'ny teny vahiny no mahasarika azy. Fa elaela ihany no namaky boky efa tamin'ny fahakeloko dia hitako hoe be da be mpanoratra tsara satria misy hoe mpanoratra personnel tiako, ohatra hoe personnellement tiako ilay mpanoratra. Fa indraindray misy tena mpanoratra mahatsikaritra be ohatra zao Guillaume Musso na Paulo, Harry Potter. Zay ny tena namaky. Tena hafa mijery film sy mijery boky satria amin'ny boky misy détail kokoa, misy zavatra monde iray hafa mihitsy ilay izy. Passion satria tantara monde anankiray mihitsy tena hoe découvre monde iray ianao. Ohatra zao fiainan'olona anankiray découvrenao afaka amin'ny voyage. Vazaha zao ny hitako metimety amiko satria eo ny hoe fianarana français sy ny karazany. Efa koa culture
misaotr'izay fa malagasy koa ohatra misy boky tsara. Manomboka amin'ny iray alina ariary ny vidin'ny boky amin'ny fiteny vahiny raha ny eto an-drenivohitra. Avy any Frantsa ny 7,100 boky mitobaka eto ary saika isam-bolana no misy ny arrivage. Ankavitsiana kosa ireo tanora no milalao kilalao fahiny amin'izao fotoana izao noho ny firoborobon'ny teknôlôjia. Saika tsy mahafantatra ny karazany izany ireo izay nanaovana fanadadiana. Miantarandrianay. Jeu eto amintsika, jeu vidéo, izay ny passe-temps. Raha fahitako izany ohatra nefa tsy manao an'izany intsony ankizy amin'izao efa vitsy angamba. Satria efa variana amina telefona sy Facebook sy ny ohatr'izany. Fanorona zao no nataoko lina fa le fotoana anaovana anazy zany tsy misy. Eo tsy morona intsony. Ka efa tsy tadidy intsony le izy. Fa ina zany zao mahalina anao? Malina anazy zao resaka connecta, game ohatrano. Saika mirona amin'ny teknôlôjia tanteraka ny tanora ankehitriny indrindra ny eto an-drenivohitra. Ny kilalao manaraka ny toetry ny andro sy ny lamaody vaovao no mahaliana ny maro, rivotra avy any ivelany izay samy hafa tanteraka amin'ny kolontsaina malagasy. Raha tsika mahita fa mandehandeha ny tanora, makeny ny ampianarana na ny vakansy iny samy hafa ny fiainan'ny tanora sy ny antitra. Ny tanora na ny fomba fiakanjony ary hafa. Ny eto an-drenivohitra ndresahana, sakafo ho an'ny tanora eto an-drenivohitra misy fahasamihafany ihany koa ahoarina ny any amin'ny hafa. Ny kilalao an'ny ankizy eto ny ara misy ninona zany hafa mihitsy ny zavatra iainan'ny tanora eto an-drenivohitra. Fitariana ny tanora ho tiany kilalao fahiny ny fanavaozana izany ho manaraka ny toetry ny andro amin'ny alalan'ny teknôlôjia. Zavatra zany tsy sanatritsika anaratsy ny gasy akory fa raha ohatra tsika ohatra fomba fisotro zao zany smoothie zany ohatra sakafo gasy hitantsika eto ny voankazo hitantsika eto fa ny fomba fanaovana azy fotsiny no manaraka ny toetrandro. Ankoatran'izay ihany koa ny kilalao izay nitaizan'ny malagasy tamin'ny toetrandro tamin'ny andro taloha zany tsy maintsy misy ihany kosa ifandraisan'ny ohatra raha PlayStation ny high-tech PlayStation fa tsy maintsy misy ihany koa ao fanorona izay mety efa elektrônika ny fanorona zany hoe ampifandraisitsika amin'ny teknôlôjia vaovao zany ireo kilalao izay nitaizany ankizy taloha ny ankizy malagasy ary izay le hitaizana hoe azadiny ny soatoavina fa raiso ny zavatra avy any ivelany. Araka izany fomba iray ahafahan'ny tanora mahafantatra ny kilalao malagasy ny teknôlôjia raha toa ka misy ny fanavaozana. Tsy mitovy tanteraka nefa izany ho ireo nanontaniana na eo amin'ny fampiasam-batana na ny fampiasa-tsaina. Isy amin'ity volana ity ny hetsika natokana ho an'ny tanora ahitana ireo kolontsaina sy kilalao fahiny no avaozana anaraka ny toetry ny andro. Azo ataony sady miala sasatra no manomana ny fampidirana ny mpianatra ho ireo ray aman-dreny izay nitondra ny ankonany ny ala sasatra tany Mahajanga. Ilaina ny fandaminana dieny fiandohan'ny taona raha ny fanazavana azo. Io ny nasaina. Maro amin'ireo ray aman-dreny no misafidiny tsy handany vola amin'ny fialan-tsasatra fa miatrika ny taom-pianarana izanany manaraka vao vita ny taom-pianarana teo aloha. Azo atao anefa no mampiaraka izany ho ireo ray aman-dreny sendranay izay nanantanteraka izany fialan-tsasatra izany tany Mahajanga. Marina mihitsy izay aloha hoe fidiram-pianatra fa zavatra rehetra miara-miasa dia atao hoe izay mampetipety anazy fa mpianatra tsy maintsy ampidirana foana moa rehefa misy occasion dia araraotana foana miatrasa. Tena ny tsara indrindra aloha dia manao zavatra tsy kelikely foana eny anahy aloha izay daholo ny anaovako anazy na ny hoe ny ao an-trano andavanandro arany rehefa mandray vola ianao dia tonga dia hoe vidiko asiana stokina kahe kely asiana stokina zao ke satria ireny anie tsy mety simba ilainao foana ireny dia mba efa mipetraka eo dia rehefa tonga avy eo dia tsy mila le mividy zavatra mitambatra be zany ianao dia tsy sahirana be. Efa homanina efa ela zany fa tsy hoe vao zao efa homanina mihitsy zany hoe fitsangatsangana. Fa ho eny am-piandohan'ny taona dia efa homana sy arindra ny fandaniana ao an-tokantrano ho ireo ray aman-dreny. Ny fivoahanan'ny renivohitra sy ny fialan-tsasatra toy izao izay misy akony tsara amin'ny fiantrihan'ireo mpianatra ny taom-pianarana manaraka ho hiatrany ny fanazavana. Manokana budget kely isam-bolana mandra-pahatonga le fotoana andehanana dia sy voanginy eo ny atao. Fiomanana le vola isam-bolana iny zany efa tsinjaraina arakaraka dia efa asiana vola fialan-tsasatra manokana mihitsy. Na tsy be dia be raha fa kely dia mitambatambatra izy dia tonga ny herintaona dia feno. Mba misokatra sy mivelatra izy, mba mitovy amin'ny zanaky ny olona rehetrarehetra. Misy amin'ireo ray aman-dreny no tsy nanana fahafahana nitondrana ny zanak'izy ireo ny ala sasatra.
antony ny hoanina an'io tadiavina an'io ka tsy afaka nitsinjo sy nanomana izay fotoam-pialatsasatra izay. Laharam-pamena ihany koa ny fianarana ka izay ny lohalaharana sy mason'ny ray aman-dreny. Vaovao ara-panatanjahantena dia tsy totosatra amin'ny farany famaranana teo amin'ny Knaps volley sy ny GNVB ekipan'ny Zandary teo amin'ny fiadinan'ny tompo-dakan'ny Madagasikara teo amin'ny taranja volleyball ny farany herinandro teo. Nitarika tamin'ny seta roa tsy misy ny Knaps tsy nazaka ny mpanohana sy ny mpilalao an'ny Zandary ka nidaroka ny mpilalao an'ny Knaps. Marajona. Korotana sisa korokabe tany Tomasina tsy vitatra amin'ny farany lalao famaranana ho an'ny fiadinan'ny tompo-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny taranja volleyball. Neonan'ny Knaps Sport volleyball sy ny ekipan'ny GMVB. Ny antony dia nodaroan'ny supportera sy ny mpilalao avy amin'ny GMVB, ny mpilalao efatra avy amin'ny Knaps Sport volleyball. Noho ny tsy fahazakan'izy ireo ny isa teny amin'ny solaitra be satria dia efa nitarika tamin'ny seta roa ohatra ny ekipan'ny Knaps Sport volleyball. Azonay mazava zany ny premier set sy ny deuxième set, troisième set zany no lasany zareo. Teo aloha zany mbola tsy dia efa nanombolomboka ihany le korotana fa ny teo amin'ny quatrième set rehefa nanomboka 20-22 score teo zany no nisy korotana satria nisy balle niverina fotsiny tany aminay nanaovanay contre-attaque zany dia teo no niakatra tany amin'ilay joueur anankiray baolina bolisatra izy satria nasindra roa rano zany ny terrain. Raha misy famerenana dia vonona zay hiatrika fa amin'ny herinandro ty aloha tsy possible zany. Misa efatra ireo mpilalao an'ny Knaps volleyball no naratra vokatry ny fikasitanana nataon'ny mpilalao avy amin'ny GMVB. Dia nisy joueuran'ny GMVB anankiray no nilavaniny dia nandeha amin'izay ny korotana dia nisy specta anankiray no tonga dia sidina be anazy. Dia nanantana niny zalaray iny zany teny hoe tsy mety zany dia tonga dia nitakany ako dia za zany en cercle gendarme be dia be teo dia niezaka nitsoaka aza. Mazava ny fanambarana nataon'ny fédération ho an'ny taranja volleyball eto Madagasikara fa averina amin'ny alakamisy ho avy izao ity lalao famaranana ity. Ny tsipaka izany kosa ny mpitantana eny anivon'ny volleyball Knaps Sport. Ny antony dia mbola tena ao anatin'ny tsy fahasalamana ireto mpilalao efatra ireto. Satria joueuranay ireo zany dia misy nakany amin'ny dokotera sy voany daroka atao zany dia nakany amin'ny dokotera dia nahazo certificat médical dia 6 jours sasany 4 jours sasany 3 jours dia zay no tsy afahanay mihitsy zany manao amin'le baolina amin'ny lakamisy zao. Tsara mampafantatra ho ny mpitisy mpakafy ary ny mpilalao ho an'ny taranja volleyball eto Madagasikara fa tsy vo izao ny ekipan'ny GMVB no nanao fiatsika toy izao fa teo ihany koa ny feonana tany Toliary tamin'ny taona 2014 tamin'ny feonan'izy ireo tamin'ny ekipan'ny Tiavo antenana Sinono fa ao anatin'ny savorovororo kilatona no andraminandrara ao anatin'izay fiadinan'ny tompo-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny volleyball izay. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia fandalovan'ny Ouragan Maria atao amin'ny faritry ny Caraïbes. Tanàna maro any amin'ny toerana no tondraky ny rano vokatra izany. Voasokajy kategoria 3 izy nandritra ny fandalovany tao Guadeloupe alina. Fanadina France 24. Namakivaky an'i Dominique ny ivon'ilay rivodoza Maria omaly tontolo andro mialohan'ny nidirany tanànan'ny Guadeloupe alina. Nandritra ny fandalovany tao Guadeloupe izay hatrany tafiakatra kategoria 3 ity Ouragan Maria ity ary raha nambarany teo anivon'ny Météo France itombo hery izy rehefa hiditra an-tanety. Mahery ihany koa ny tafio-drivotra entiny raha ny fanazavana hatrany satria mahatratra hatramin'ny 50 km isan'ora ny andro ny omaly ary tafiakatra 200 km isan'ora zany tamin'ity andro an'ity. Raha oharina tamin'ny fandalovany rivodoza Irma farany teo betsaka ihany koa ny rotsakorana entiny Maria. Araka izany ho mafy ny fahavoazana teraka ity Ouragan Maria ity eo amin'ireo faritra rehetra olalovany. Raha ny tombana avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro any an-toerana hitovy tamin'ny lalan'ny Irma ihany no alehan'ity Ouragan ity izay amin'izao fotoana izao 20 km isan'ora ny hafainganam-pandehany mizotra miankandrefana. Raha tsy hivina roa herinandro izay no nandravan'ny rivodoza Irma ireo tanàna lalovan'ny Maria amin'izao fotoana izao ka mbola tsy tafarina ny tanàna nisy ampiarian'ireo mponina tany an-toerana no nitanjaka ity rivodoza ity izay namoizana aina miisa 420. Manoloana ity tranga ity nanambara ny fanjakana frantsay fa andefa miaramila miisa ray alina sy ray hetsy fanampiny any Guadeloupe izy ireo anampy ireo efa any an-toerana.
alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Manoloana ny tsapatsapa ataon'ny mpitondra amin'ny mety ikitiana ny lalam-panorenana dia mbola nanamafy ny antoko malagasy miara-miaingy fa tsy fotoana ikitiana lalam-panorenana izao na inona mbara ho anton'izany. Taxi mandidina ny 2 arivo no nanao filaharam-be androany noentin'izy ireo nanoerana ny komtoana arak'izany fifamoivozana. Ary farany dia nanome vola ny fanjakana malagasy anamboarana fiviliana vonjimaika eo akaiky ny tetezana vohimposa ny vondrona Europeanina. Efa tafaverina tsikelikely ny fifamoivozana amin'iny lalam-pirenena fahafito iny amin'izao fotoana izao. Dia izay mamarina ny vaovao tamin'ity alina ity, ankasitrany ianao nanaraka izany soavamandry dia aveloma mifodaolo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao. Bonjour. Bonjour. Naraina o teo, ny vaovao niaraka tamin'ny bonjour. Juantsika jiaby.